Ary mamelà ahy maningana sy manokana hiarahaba ny zanaky ny fjkm Atsimon'i Mahamasina hitako maro eto ankehitriny. Azo adinoina ry zanaka am-panahy ny nitezana antsika teo ambanin'ny herin'ny Fanahy Masina mba hijoro hanan-kasina ary hitoetra ho tena masina. Zay no hafatra sy teny fa andeha indray hiroso amin'ny toriteny. Chers frères, sœurs en Christ, que la paix soit avec vous. Amen. Ny hafatry ny Tompo akaontsika fampianarana amin'izao alahady ny fifohazana eto amin'ny SPMA Toulouse, saika fjkm voateniko fa tonga dia ny fanahy namily ny lelako SPMA eto Toulouse. Dia ho tahin'ny Tompo ny sampana fifohazana eto an-toerana ary enga anie ny Tompon'ny fiadanana hampahery antsika rehetra. Ny perikopa androany no andeha ho raisintsika ry havana malala ao amin'ny Tompo. Epistily nosoratan'i Petera, Petera voalohany toko voalohany ary ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Petera voalohany toko voalohany ary ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Amin'ny anaran'ny Tompo masina. Fa araka ny fahamasinan'ilay niantso anareo, dia aoka ho masina koa hianareo amin'ny fitondran-tena rehetra, satria voasoratra hoe, Ho masina hianareo, satria masina Aho. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ity epistily nosoratan'i Petera ity, na ny Petera voalohany, toko voalohany, Petera faharoa, toko faharoa sy ny manaraka, no antsoina hoe Epistily ny fanonerana manonitra. Epistily ny fanarenana manarina ary epistily ny fanorenana na manorina. Sa nahoana? Ireo foto-kevitra telo ireo no miasinkasina sy mivoitra tanteraka ao amin'ny epistily nosoratan'i Petera ho an'ny fiangonana voalohany ary mandraka ankehitriny koa. Mbola velona sy mahery izany Tenin'Andriamanitra izany, izay manorina ny toe-panahin'ny fahamasinana, satria ny foto-kevitra raisina avy amin'izany dia ny toe-panahin'ny mpino. Miorina amin'ny tena fahamasinana. Sa nahoana Petera no maneho izany foto-kevitry ny fahamasinana izany? Petera nahatsiaro ny lasa. Passé! Ny lasa rehetra teo amin'izay niainany raha tsy mbola tao amin'ny Tompo izy. Petera. Petera. Olon'ny fo! Olona mora tezitra! Tsisy adino! Rehefa misy miresaka aminy, ny azy ihany no marina, ary ny azy ihany no tsy maintsy henoina sy ankatoavina. Izany ny teniko, mihaino aho tsara sy mihaino aho tsara. Izany no atao hoe Petera. Hafa be Petera fahiny an! Ary tsy hoe hafa be fa hafa kely koa satria mpanjono no asany dia maimina mitombo foana ny fiainany. Izany rehetra rehetra izany nandrakotra ny fiainan'i Petera daholo. Soa ihany. Hoy ny Salamo faha 19, Ny andro miteny ary ny andro mandimby azy avy. Nifanena tamin'ny Tompo Petera. Ary tsy navelan'ny Tompo hitoetra amin'izany fahalovan'ny fiainana izany, izany faharatsiana izany, izany mpitrotrotro izany, izany mora tezitra izany, izany tsy azo resahana izany, izany be baofy izany. Aza mba misanena amin'ny Tompo ihany. Fa tsy Petera ihany, fa Saoly koa nisanena tamin'ny Tompo ka nataony nahalala ny anarany masina. Saoly! Saoly! Nahoana ianao no manenjika ahy? Fa, fa iza moa ianao? Hoy ny Tompo. Izaho no Jesosy izay enjehinao. Nataon'ny Tompo nahalala ny anarany masina. Saoly izay nisasasasa koa sy nirehareha amin'ny maha olon'ny fahalalana azy, amin'ny maha sintoe azy. Fa inona ny sain'i Saoly fa ny tsy fantany? Jeso Kristy! Tsy nisy fahamasinany! Fa na inona na inona azonao eto amin'ity fiainana ity, rehefa tsy manana ny Tompo ka mahalala ny anarany masina, very. Miondrika. Misento lava. Kikika lava eto amin'ity tany ity. Satria tafasaraka amin'ilay Kristy masina, Tompon'ny hery sy ny fahefana. Araka ny tenin'ny Tompo ao amin'ny Filazantsara, araka an'i Jaona toko fahatelo, telo. Raha misaraka amiko ianareo, tsy mahefa na inona na inona ianareo. Tomoera amiko. Indro Petera! Nifanena tamiko. Mahavariana. Na zaho mihaona taminy. Teo amin'ny asany ihany aloha. Fa zay no maha Andriamanitra an'Andriamanitra. Andriamanitra Dieu omnipresent ka manatrika ny tsirairay avy. Amin'ny maha ianao anao. Manatrika anao sy ny tokantranonao, manatrika anao sy ny ankohonanao, manatrika anao sy ny asanao. Dieu omniprésent et Dieu omnipotent. Izany hoe, manerana izao rehetra izao. Aza mieritreritra ianao, sainao irery. Tsisy mpahita, kamboty, mpitondra tena, taizana rehetra. Very hevitra eto amin'ity tany ity. Fa Jona diso lalana tany an-kibon'ny hazandrano. Hitan'ny Tompo. Mahita fiainao ety ambonin'ny tany mandehandeha. Eo ambany mason'ny Tompo ary tsy navelan'ny Tompo Petera. Ry zanako a! Mpanjono nareo? Eny tompoko, efa hatramin'ny alina izay tompoko no teny. Fa amin'ny alina tompoko ny fanjonoana. Fa tsy nazo izay tompoko. Na dia taona iray aza. Ny Tompo. Amin'izao andro atoandro be izao, alatsao miarahaba. Manao Betela. Asako ty fa saingy noho ny teninao dia alatsako ihany. Nahazo sa tsy nahazo? Nahazo. Fihaonana tamin'i Petera izany. Fa tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra. Sa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Dieu omniscient. Ka zalahy mpaminay ianao, eritreritra samy irery eto amin'ity tany ity. Satria hitantsika Fianakaviako ato Madagascar aty, tsisy dada sy neny intsony, tsisy tonton sy tantine intsony, tsisy zoky intsony, za rery! Fa hay Tompo sady manatrika anao, no manolo-tsaina anao, no mampahafantatra ny lalan-kaleha anao, hampandeha ny fianaranao, ny tokantranonao, raha manaiky hihaino ny teniny ianao, dia ny teny fikasana mitady izay hahasoa anao. Sa Petera nanaiky? Noho ny teninao alatsako ihany. Raisana! Fa mbola tsy resy lahatra aloha Petera. Voantso anefa izy. Tonga indray manaraka. Nihaona tamin'i Petera. Aiza? Tao Getsemane. Ao samborina izy. Petera koa teo. Mbola ao ihany ilay olona. Bagarrena sy gasana. Fa rehefa tonga ny miaramila, nandeha hisambotra ny Tompo, dia hoy izy, Izaho izy. Izaho dia mpanahy Jesoa Kristy. Izaho Izy. Raha izaho no tadiavinareo, avelao handeha. Aza kasihana ireto zanako ireto, fa izaho no tompon'andraikitra. Ampiary amiko izay tianareo ampiharina rehetra. Fa izao, izaho no Izy. Ireto aza kasihana. Aza kasihana nareo ireto. Fa nihetsi-po Petera. Rehefa nahita ny fihetsika ny miaramila sy ny mpamoron-dalàna. Ka ilay sabatra teny amin'ilay miaramila teo anoloany no tsoahana! Izay ilay fihetseham-po tsy voahevitra! Ary dia nieritreritra izy hoe, Maty ity androany! Tsy mivoaka velona eto ity androany! Ary dia ny sabany ihany no hamonoako azy eto anatrehan'ny Tompo! Ary dia ndeha ny lohany manontolo Petera, tena tonga dia eo misampina teo gravité zarainy roa. Fa rehefa olon'ny fo sy ny olon'ny fahatezerana, tsy araka izay eritreretiny sainy no vitany satria ny fony no mibaiko azy alohan'ny sainy. Inona no tranga? Vilana izy any amin'ny sofin'i Malko. Bidina ny sofin'i Malko. Tena tsy maty maty. Fa. Fa niondrika ny Tompo dia nandray ny sofiny ny Marko ary nametraka azy toy ny teny. Petera ampidiro an-trano sambatra. Nikodina indray Petera, nidina indray. Manamarina ny tena ty tarehin-trondro amin'ny andro antoandro be, tsy fanjombonana sy mena-jo nahazo taona be, tian'ny ray apeta indray ny sofin'ity fahavalony, tsy nahazany nisambotra azy, nokarakarainy sy kolokoloiny. Misaora izay manenjika anareo. Misaora fa aza mamosa. Eny, tiava ny fahavalonareo. Omeo rano izy, omeo hohanina izy. Raha mangetaheta. Fa raha manao izany ianao, toy ny manampatra vainafo eo amin'ny tohany. Nodinkodina ihany Petera. Sangana tamin'ny maty ny Tompo. Nandà azy intelo izy aloha. Eh! Naman'io ianao! Hoy ilay ankizivavy kely. Naman'io aho ianao! Tsy fantatro izay lazainao ty angadia. Avy anankiray. Eh! Momba an'io lehilahy io ianao. Fa inona ny fiavianareo ahy fa andiny efa tsy namanao ahy. Eh! Tena izy mihitsy no nifehy teo lavitavinao. Tena momba an'io lehilahy io ianao. Efa lazaiko anareo fa tsy namany aho. Fa ny Tompo efa niteny taminy hoe, Misy akoho mampineno anao, fa andahy intelo ianao. Rehefa tsy mety mihaino ny tenin'ilay Andriamanitra Masina, biby no miteny ary mampitomany raolombelona manan-tsaina sy manam-pahalalana. Aza miandry biby hampitomany anao fa ekeo izay lazain'ny tenin'Andriamanitra sy ny fahamasinan'ny teniny ka katoavy izany mba ho mpankatò ny teny fa tsy ho fotsiny fa mamitaka ny tenanao. Indro amin'izay ny Tompo tsangana tamin'ny maty, fanena tamin'ilay Petera. Simona zanak'i Jona, modia va ianao? Eny Tompoko, ianao mahalala fa tia anao aho. Amaro ny ondriko. Simona zanak'i Jaona, modia va ianao? Efa hoe ianao mahalala fa tia anao aho. Fa manomboka efa niova avy eo. Efa manomboka tara sy mangovitra. Simona zanak'i Jaona, moa tia va ianao? Eny tompoko, ianao mahalala fa tia anao aho. Samy. Teo! Vao tonga Sana Petera. Za, mety tsy hitovy eritreritra amiko nareo, fa za tsy dia resy lahatra loatra amin'ny hoe tonga saina. Fa ny maha resy lahatra ahy dia hoe tonga Sana. Tonga ny Fanahy Masina. Sa tonga ny Fanahy Masina. Nandrakotra. Ry havana, izany fihaonan'ny Tompo tamin'i Petera tamin'ny endrika be dia be izany no nahatonga an'i Petera hijoro ho vavolombelona. Fa araka ny fahamasinan'ny miantso anareo, dia aoka ho masina koa ianareo. Efa olom-baovao isika. Efa nandalo ny fizahan-toetra rehetra ary nahita ny tsy fahita rehetrarehetra teo anatrehan'ny fiainany, nefa navotan'ny Tompo tamin'izany ka nitsoahany ary napetrany ho seza fiandrianany famelan-keloka mba hahita ny fiainan'ny fahamasinana sy ny fifaliana sy ny fiadanana. Nanenina. Nahatsiaro ny tsy mety nataony izy, ary nitady izay saragotana izy. Tsy mahavonjy tena izy, ary fantany fa ao amin'i Jesoa Kristy irery ihany no famonjena ho azy. Dia ilay Masina sy Marina. Manamarina izany. Manana anarana be dia be Petera. Simona Petera. Simona zanak'i Jaona. Petera. Kefasy. Misy dikany daholo ireo anarany anankiefatra ireo, milaza ny toetrany sady nandrato ho azy. Fonosin'ireo anarana be dia be ireo ny lalana nitondran'ny Tompo azy ho amin'ny lalan'ny famasinana sy ny fahalalana, satria nandray ny Tompo izy. Fa inona moa ny dikan'ny teny hoe masina? Fa toa resahana hatramin'ny fanompoam-pivavahana hatramin'ny voalohany izay isaorako ny sampana fifohazana fa tena miray aina ny fanompoam-pivavahana androany. Nanomboka hatrany amin'ny soratra masina novakiana ka hatramin'ny hira fiderana tena nahafinaritra indrindra. Dia izao ampidiana, hamasino ny toe-piainanay. Tsy mendrika aho hamasino, hama. Inona moa ny dikan'ny teny hoe masina? Anaran'Andriamanitra io. Ilay masina indrindra. Midika hoe voatokana, manokana, maningana. Izy ihany. Andriamanitra parfait et plus que parfait hono que isika eto. Fa isika sady tsy plus que parfait sady tsy parfait fa bon. Ary izay maha bon antsika izay no hidiran'ny antson'Andriamanitra hameno ilay elanelana ny bon sy ny parfait ka hahatonga antsika handray ny sahafenoana herin'ilay niantso antsika mba handray ny herim-panahy ny maha zanak'Andriamanitra isika. Araka ny voalazan'i Jaona voalohany, toko fahatelo andininy voalohany hoe, Eny re, manao ahoana ny fitiavana nasehon'ny Ray ho antsika, dia ny niantsoany antsika hoe zanak'Andriamanitra, sady izany tokoa isika. Tsy mahalala antsika intsony izao tontolo izao. Hono ho aho, oviana tamin'ny fiainanao? Tamin'ny taona firy? Tamin'ny volana fahafiry? Tamin'ny datin'andro inona? Ary taiza ny toerana no nifanenanao tamin'ny Tompo Jesoa? Tadidinao? Oviana? Taiza? Tany Madagasikara? Sa taty? Sa toeran-kafa? Misy mieritreritra fa tsy mba tadidy. Raha manontany aza hoe, Oviana moa ianao katekomenao niraisina mpandray fanasan'ny Tompo? Mbola very teo ny daty. Vina moa anao io natokana ho mpiandry? Vina moa anao natokana ho dekona? Vina moa zareo to natokana ho pasitera? Fa ndray tadidiko. Nanokanana ho mpandray fanasan'ny Tompo, 4 juin 1964, tany Antsirabe, Ambohimanosy Philadelphia Vavanjely, ary tadidiko hatramin'izao ny nanokanana aho tamin'ny 8 juillet 1975. Toa miezaka eo tsy ho nanasa. Ka tahaka ny hatadiako ny andro naterahako. No tsy hanadinoiko ireo daty manan-tantara maningana sy manokana nifanenako tamin'ny Tompo. Fa ny mahavariana, ny anniversaire tadidy. Marina izany sa tsy marina? Marina. Anniversaire-ko. Maman, papa, cadeau, amizao, anniversaire. Ary raha nama aza nisaina hampanoratra amin'ny Facebook na amin'ny téléphone. tsoriko amin'izao a! Ny ahy cadeau izany io. Ilay cadeau no ao an-tsaina. Fa adinon'ilay fahaterahana tokony ho eritreretiny nahatongavany tety an-tany ka azahoany mieritreritra sy manatsara ny fiainany ara-tena, ara-tsaina, ara-pahalalana ka mahatonga azy hahita ny voninahitry ny Tompo amin'izany fiainana feno vatana, saina, fanahy izany, izay adika hoe ny trichotomie-ny. Ny maha olona feno azy ara-tena, ara-tsaina, ara-panahy, ny trichotomie, ny adin'ny fankatoa no ambony. Soa ihany Petera fa ny fahateraham-baovao dia tsy notazominy ho azy samirery fa nozarainy ho an'ny fiangonana maneran-tany. Fa araka ny fahamasinan'ilay niantso anareo, dia aoka ho masina koa ianareo. Ny olona tena voaonjy ka nampahafantarin'ny Tompo ny anarany masina dia tsy mihazona ny fahasoavana azony samirery fa tsy maintsy mizara. Tsy maintsy mandeha ary tsy maintsy manome. Fenoina ny azy. Mahasambatra kokoa ianao ihany koa. Dia eto Petera mizara amintsika. Santatrano. Izany aim-panahy tao aminy izany ka nizarany izao teny izao. Hosikeno ny sainareo ary aoka tsy handeha intsony tamin'ny filanareo fahiny ianareo. Mba ho masina araka ny fahamasinan'ilay anarana. Ny tenany ange no lazainy amin'io e! Ka nampidiriny eo amin'ilay ianareo ange ny tenany e! Fa tsy nataony hoe ianareo, za koa ao anatiny. Tena manorina ny fiainako avy izy amin'ny Tompo. Fa zao. Hoy ianao. Sarotra izany masina izany Pasitera e! Marina e! Tsy vita izany hoa! Ho anareo Pasitera dia vitanareo izany e! Anareo voatokana! Fa ho anay lalika, marina raha vita e! Fa aleo mba ho masimasina e! Aleo mba Mparay fanasan'ny Tompo latsaka 50 minutes. Ary raha atao hoe pasitera aza mbola moins 15 minutes indray raha ohatra ka hanatokatona anareo, olona latsaka fefy. Sarotra izany! Fa nahoana hoy ianao no sarotra? Tsy hitako ny mahatanteraka izany. Dia hoy ary aho aminao, alao atao vie pratique. Rehefa hanala baccalauréat ianao. Angaha izay tianao atao no atao fa tsy maintsy manaraka ny théorème mathématique ianao. Vao tafavoaka ianao mathématique ny bac. Tsy maintsy manaraka ny lalàna sy ny physique ianao. Tsy maintsy manaraka an'izany ianao raha te ho afaka. Tsy maintsy manaraka ny lalàn'ny dissertation ianao. Ary raha tonga ny taranjan'ny filozofia, izay tsy maintsy ataonao dia tsy maintsy manaraka izay nampianarin'ilay mpampianatra filozofy ianao, izay tsy kristiana ianao fa athée, satria te ho afaka, dia tsy maintsy manaraka an'izay lazainy na dia mifanohitra amin'ny sitrapo maha kristiana anao aza izany. Satria te ho afaka. Nahoana isika no manao an'izany? Nahoana isika rehefa mitondra fiarakodia, rehefa tonga ny jiro maitso, afaka mizotra mandeha, tonga ny jiro mena, nahoana no mijanona fa maninona raha mizotra mandeha ihany? Nahoana isika no manaraka an'izany? Nahoana izany no vita? Na mainka toy ny inona aza, tsy maintsy mijanona. Fa nahoana no manao hoe sarotra ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra? Ary hoy ny Ho antsika kristiana satria tena tsy fantatsika fa teny fiainana ny tenin'Andriamanitra. Araka ny Jaona 10:10, Avy aho mba hanana ny fiainana be dia be. Hoy. ity tanora anankiray, Pasteur a! Voaraiko ny toriteninao fa mba te hi-tester ny fahamasinako aho. Aiza hoa ianao mi-tester ny fahamasinanao? Hiakatra velona any an-danitra? Aa! Fa ho aiza? Ho lazaiko anao rehefa vita. Ny pasitera koa tsy be suspect hoe inona izany. Mandana mandeha any ary. Eny ary fa rehefa vitanao ny azy dia avereno dia lazao amiko moramora fa ekeko fa hihaino anao tsara. Izay ilay mila milamina tsara a. Miresaka amin'olona fa izay ny milaza endriky ny fahamasinana, ny fahamasinana dia fahamarinana sy fitoniana ary filaminana, fandriampahalemana, hatsaram-panahy. Nankaiza izy? Nandeha nilanja izy. Dia tany am-pilanjana tany izy. Dia nanontany ilay olona nandalo tany, Firy ny tena kilao mahazo anao? Firy kilao moa izao ianao io? Za ve? 55, 58 kilos. Ha? Hozy ilay mpandaza. Kanefa hozy, ny hitako eto, 80 kilos ianao. Dia hozy hoe, diso ny zananao hozy. Fa za 55, 58 kilos ihany. Fa tsy 80 kilos zany fa diso ny zananao. Mandainga ny zananao. Balance mandainga io. Lasa izy nody fa tsy nanantona ahy. Fa voadona avy any amin'ny 80 kilos. Inona ny tranga? Natory izy ny alina. Nanao vidange izy. Izay tonga dia efa mahalala an'izany. Fa tsy hamerina toy ny avy fa. Les enfants toujours tort. Fa tsy averiko intsony ny fanontanian'izao olona tonga teto omaly. Fa lasa lavitra. Nanao vidange izy. Alohan'ny hatoriana. Tena toy fa nisasaka ihany. Nanonofy izy. Izany mandoandoa izany, Mazo, dia nisokatra ny varavarana. Niditra. Ny anjely. Ary dia hoy izy. Any milanja ianao any Jim. Ianao mieritreritra fa 55 à 58 kilos no tena lanja normal aminao. Tena marina izany fa 55 à 58 kilos ianao fa ny ambiny. Fahotana avokoa! Ny ambiny fahotanao avokoa ary nabaribary ny fandanjana fa be fahotana ianao. Jesosy ô! Mbola tsy masina e! Tompo ô! Mila famonjena e! 58 kilo latsaka 80 kilo ny ahy ry Tompo a! Fahotana daholo a! Mbola tsy mety masina ry Tompo a! Heno raha e! Mahaiza mandini-tena rahateo masina. Mamantatra ny tenanao fa aza mitsara ny hafa na manenjika ny hafa fa ny tenanao diniho. Diniho ny tenanao na mitoetra finoana na tsia. Izao toetra ny tenanao na tena mitombo na tsia. Fa aza mijery ny hafa, mitsara ny hafa. Fa abaribarin'ny Tompo eny am-pandehanana. Tsy misy takona izay tsy hiseho. Fa abaribarin'ny Tompo. Ary io tovolahy ity izany izy. Fantatr'i Petera izany. Ka dia nitodika teo amin'ny Tompo izy. Hono hoa, efa mba nibebahanao ve ny fahotanao any? Sa. Satria ny dikan'ny hoe mifona sy mibebaka samy hafa. Ny mifona dia hoe mifona aho Tompo fa rehefa mivoaka avy eto aho mbola averiko indray ny fonako taminao. Fa nibebaka tompoko tsy izany. Fa mibebaka Tompo rehefa mivoaka eto aho tsy hamerina intsony ny fahazana-dratsiko mandrakizay. Izany fibebahana mankany amin'ny fahateraham-baovao izany no miteraka fahamasinana. Fiainana voatokana, fiainana manokana, fiainana maningana. Aza miandry loza amin'atambo vao hibebaka. Fa dia mazava ny andro. Manatona ny Tompo fa ho izy. Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesa-tena fa izaho no hanome anareo fitsaharana. Fa maivana ny entako, mora ny siokako, mianara amiko fa tsy avonavona aho. Sarobidy ny fananana an'i Jesoa. Fa rehefa hijanona aho. Misaotra ny sampana fivoarana. Misaotra tompoko amin'ny fijoroanareo. Aza miteny aminareo tompoko fa be dia be tompoko ny fiangonana maneran-tany tsy manana sampana fivoarana. Ny fiangonana tsy manana sampana fifohazana tsy fiangonana. Tsy fiangonana mifoha fa fiangonana mitory. Mihevitra, mihevitra ao anatin'ny fiainana mahazatra azy fa ny fiangonana manana sampana fifohazana, manana aina vaovao. Fijery vaovao, fiainam-baovao, manaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ny toby efatra any Madagasikara, naorin'ny Dadatoa Rakotozandry tany Faharimena any Faritanin'Antsirabe any Betafo. Naorin'i Dada Rainsoalambo tany Sokana any amin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Naorin'i Neny Ravelonjanahary any Ambalavao manolotra ny faritanin'i Fianarantsoa. Ary naorin'i Mama Volahavana Germaine na Neninavana mamanao dia manambady an'i Mosesy fa maty Mosesy vadiny. Ireo izy efatra mianadahy nanangana ny toby efatra ireo. Ny foto-kevitra izy roa, ny toe-panahy zava-simba. Raha ireza ny mpiandry, raha ireza pasteur, raha isika mpitandrina mpiandry ihany koa, dia vakoantsika hiara-mila-tanana amin'ireo izay mpiandry tahaka ny lokontsika. Ary manaiky izany izahay. Mahereza aho, matanjaka aho, fa nandresy Petera! Tafavoaka Petera, fa izaho sy ianao mba mbola eo amin'ny sampanan-dalan'ny fihazohazoana, mbola eo amin'ny sampanan-dalan'ny tsy fanapahan-kevitra hatramin'izao. Mangataka aminareo aho ry rahalahy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety ataonareo izany. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina, hamantarana ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Atoloro an'Andriamanitra ny tenanareo. Tsy gaga ianao raha mihaino ny ady ity atoko hiran'ny fivoazana any Madagascar fa toy miakatra velona any an-danitra ianao mandany izany concert ny ady ity izany satria efa resy lahatra fivoazana ao ny Tompo no mamoaka ny feon'ny lanitra hamangy ny tany mipararetra ao anatin'ny fahotana. Tsy gaga ianao fa nankoly an'i Jean Marie Anjozorobe ary hipoka tanteraka na eny tribune eny Ankarakely. Kristy no Jesoa Kristy lasa. Izany maha Ballet. Izany fifohazana. Asaiko mipetraka ny fikasana aleoko misetraina ho tonga fa ity secret Nomeny Tompo aho ka dia saziko tazomina fa ka dia inona izany kay fotoam-piandrasana izany? Azafady comptable fa dia hoe action énergie miaraka amin'i Jesoa Kristy ary dia Efa sanosako ilay anarana mpianatra atao tamin'ny mbola amin'ny endriny rehetra mba hahatonga zana fiainana ho rera ray multiplication Soustraction mais mahatonga ny Farany, fa tsy ataontsika fa lasa partage. Partage. Intellect. Izay nentin'ny fanomezam-pahasoavana. Zarao ohatra nataon'i Petera izao. Fa izay nomena fanomezam-pahasoavana dia natao izany. Nanao fitsidiham-paritany tahaka an'i Jesoa Kristy nitety an'i Samaria sy Jodea niafara tany Kalvary. Mahereza! Fa Jehovah Andriamanitrao amin'ny fo sainao rehetra dia tsy mahagaga ny fahavalonao. Be dia be ny SDF kilasy lasa kilasy ny lasa quatre mille quatre mille sikidy ny ray aman-dreny. Fantatrao ny tsy ami fa quatre mille fa filohan'ny FJKM mampahatra fa Andriamahasoa quatre mille tafika mille je dis fa tsy quatre millions fa 4 millions d'aide à Aujourd'hui paraîtront d'une façon mais sur d'aide à Madagascar ils ne peuvent survivre crise actuelle toujours patron son sûr Mitafy amin'ny namanao. Raha ny famantaranao, be dia be mbola mitanondrika teo anatin'ny famoizam-po sy hevitra eto amin'ity tany ity. Zarao ahy ny fahamasinana, ilay hery mitantana. Anaka, nahoana no any ianao? Izaho Jesoa Andriamanitrao. Na dia kamboty. Rehefa manana ny fahamasinana.